Miaraba tompokila miaraba tompoko fialy miarabanao ndray tonga soa tamin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao ary anasana ianao avy hatrany anaraka ireo andinin-baovaontsika androany. Tonga manatanteraka fitsidiana eto Madagasikara amin'izao fotoana ny filohan'ny fondation Merieux mivady androany dia niara-dia tamin'ny filohan'ny Repoblika Siramato vadiny tao taolany ary izy ireo nijery orinasa Nutrisud mpamokatra fanampin-tsakafo izay vokatry ny fiaraha-miasa teo amin'ny fikambanana fity tarihan'ny vadin'ny filohan'ny Repoblika Ramatoa Mialy Rajoelina ny fondation Merieux ary ny Nutri7 tsy hijanona hatreo ny fiaraha-miasa ao anatin'ny ady amin'ny tsy fanjari-tsakafo any Atsimo fa isy tapany faharoa ary anatevin-daharana ho isan'ny mpiara-miombonantoka ao anatin'izany ny Principauté de Monaco. Miary volatsifera. Ny volana Oktobra 2024 nandritra ny dian'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina tany Lyon no ny fampiresahany tamin'ny Alain Merieux, filohan'ny fondation Merieux mikasika ity tetikasa famokarana fanampin-tsakafo entina hiadiana amin'ny tsy fanjarian-tsakafo aty Atsimon'Nosy ity. Ny volana Oktobra 2024 lasa teo, izany hoe roa taona katroka taty aoriana, tafajoro ny usine Nutrisud, orinasa mpamokatra fanampin-tsakafo, tetikasa izay afahana manampy ireo ankizy. Grâce à ce projet, nous allons avoir des enfants qui peuvent arriver à l'école le ventre plein, qui vont être capables d'étudier et de mettre en avant toutes les possibilités pour le futur de leur pays et leur futur. Nous avons d'autres projets auxquels je tiens beaucoup, qui sont sur les 1000 jours des enfants, puisque pour être sûr que ces enfants arrivent à l'école la tête bien faite, il faut que dès qu'ils sont dans le ventre de leur maman, on prenne en charge cette nutrition et qu'on s'assure qu'ils vont naître et ils vont arriver à l'école avec toutes les capacités possibles, physiologiques et cognitives pour apprendre correctement. Et c'est vraiment ces deux projets en parallèle que nous menons à Madagascar et nous croyons vraiment qu'avec la bonne volonté qu'on voit ici, d'ici quelques années, on aura une autre figure de la malnutrition à Madagascar et on pourra être fiers de montrer, parce qu'il y a des programmes qui sont les premiers au monde à se tenir ici. Efa maro ny tetikasa iarahan'ny Principauté de Monaco miasa amin'ny Madagasikara. Ny iray apatelon'ny fanohanan'izy ireo antsika rahateo ho an'ny taona 2024 dia nifantoka tamin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Ankehitriny, anisany mpiara-miombonantoka anatin'ity tetikasa ity ihany koa ny gouvernemanta monégasque eo anilan'ny fikambanana fity, ny Nutri7 ary ny fondation Merieux. La sécurité alimentaire et nutritionnelle est un domaine prioritaire d'intervention de la coopération monégasque qui y a consacré un tiers de son appui à Madagascar en 2021. Permettez-moi, Monsieur le Président, au nom de la Principauté de Monaco, de vous féliciter chaleureusement pour avoir été nommé en 2020 champion de la lutte contre la malnutrition par la Banque africaine de développement en marge du sommet de l'Union africaine. Kapiknaka no anarany vokatra mivoaka avy amin'ny orinasa Nutrisud. Vokatra novokarin'ny Nutri7 ifanaraka amin'ny filana eto Madagasikara. Efa nanomboka ny fizarana maimaim-pona izany tamin'ireo kantinina misy 20 efa nozarain'ny fikambanana fity sakafo. Atao sakafo maraina ny kapiknaka, raha toka mitohy kosa ny fizarana sakafo atoandro maimaim-pona isan'andro ataon'ny fikambanana fity. Le produit nutritionnel du nom de Kapiknaka, signifiant mon arachide, est une solution à la malnutrition. Ce produit a spécialement été conçu par Nutri7 pour s'adapter à notre pays. Comme nous avons pu observer dans la vidéo, les dosettes nutritionnelles ont commencé à être distribuées aux écoliers dans les 20 cantines que l'association FITI soutient quotidiennement depuis le mois de janvier de l'année passée, soit 9697 enfants bénéficiaires. Une stratégie de distribution a été élaborée par Nutri7 pour pouvoir toucher le maximum d'écoliers. À partir du mois prochain, 120 000 enfants âgés de 5 à 13 ans bénéficieront annuellement de Kapiknaka et ce, gracieusement. Par ailleurs, à travers le témoignage de la petite Misa Vara Hilal, il est encourageant de voir le changement opéré dans la vie de ces enfants. C'est Kapiknaka pour le petit déjeuner et les enfants reçoivent le déjeuner qui continue d'être préparé par l'association FITI. C'est tellement réjouissant de les voir vigoureux, souriants, enjoués. Ça pousse bien, comme on dit, ils respirent le bonheur. Cela est très touchant et incite davantage à améliorer et élargir la distribution de Kapiknaka. La première partie du projet qui consiste à
En la mise en place, la construction et la mise en marche de l'usine a pu être effectuée avec succès grâce à la fructueuse et enrichissante collaboration entre la Fondation Mérieux, Nutri7 et l'association FITI. Et c'est avec joie que nous accueillons la direction de coopération internationale de Monaco qui rejoint la belle synergie formée depuis ces quelques mois. Fina entina anatsarana ny tetikasa araka ny nambaran'ny foloan'ny fikambanana FITI androany ny fanomezana vahana ny fampiasana akora avy eto an-toerana ny fikajiana ny tontolo iainana amin'ny fialana miandalana amin'ny fampiasana fonosana plastika ny fampiroboroboana ny fiara-miasa amin'ireo coopérative mpamboly indrindra fa ireo vehivavy. Les perspectives pour cette phase sont entre autres de développer une nouvelle formulation du complément alimentaire en utilisant les matières premières locales, d'augmenter la capacité de production de l'usine Nutri-Sud en réduisant la matière plastique pour les dosettes, en mettant en place un système de doseuses de 3 kg recyclables, développé et fourni par Nutri7 pour remplacer progressivement les dosettes. De réhabiliter et équiper le laboratoire du centre hospitalier de Fort-Dauphin pour permettre des analyses microbiologiques et nutritionnelles quotidiennes des matières premières et des produits finis Capicnaca directement sur place, plutôt qu'à l'Institut Pasteur à Antananarivo. Et enfin, de développer les filières agricoles en partenariat avec le ministère de l'Agriculture et le GIZ pour intégrer des matières premières sélectionnées en créant de nouvelles sources de revenus pour des coopératives agricoles et toujours en priorisant les femmes. Naneo tsy ampiambahambana raha ataony fahavononany anohana sy anome tanana amin'ny andiany faharoa amin'ity tetikasa ity ny Fondation Mérieux. Ce que j'ai compris, et ce n'est qu'un engagement personnel, que j'ai compris moi-même, c'est qu'il faudrait multiplier par 4 ou par 5 la fabrication de Nutri-Sud. Donc il faudra minimum multiplier par 4 ou par 5. Deuxièmement, il faudra assurer avec les agriculteurs du territoire un partenariat de façon à ce que nous ayons des produits et des matières premières de qualité qui soient sur le sol malgache et lequel nous aurions une espèce de partenariat avec les agriculteurs. Donc c'est une phase 2 qui va être encore beaucoup plus forte que la phase 1. Et je sais que, en ce qui nous concerne, nous serons, Monsieur le Président, à vos côtés pour mener cette phase 2 à son succès. Afa-po ary tena nihetsi-po tanteraka tamin'ny fahombiazan'ny tetikasa Nutri-Sud eto Taolagnaro ny filohan'ny Fondation Mérieux mivady izay tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny filoha Andry Rajoelina sy ramatoa vadiny izay sady filohan'ny fikambanana FITI no nitarika sy nampiseho ireto vahiny ireto ny vokatry ny fiara-miasa matotra teo amin'ny fikambanana FITI, ny Nutri7 ary ny Fondation Mérieux. Niaraka tamin'ireo ministera roa tonta dia ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana. Fiara-miasa izay mifantoka amin'ny ady amin'ny fanjarian-tsakafo ary efa nitondra sahady ny vokatra izay nahafaly ireto ankizy mpisitraka izany. Zahay tena faly ty fihinana ty Capicnaca, le misaotsy fikambanana ery i Nutri-Sud e association FITI. Mitohy ny fiaraha-miasan'i Madagasikara sy ny tahirim-bola iraisam-pirenena araka ny fihaonana teo amin'ny Prime Ministre Christian Tsay sy ny solotena vaovao n'ity rafitra ity eto amintsika teo tsy Mazorivo ny maraina teo. Ankoatra ny dinika mahakasika ireo fandaharan'asa samihafa fa tsy ny FMI vola eto Madagasikara dia ny fatohan'ny fihaonan'ny lehiben'ny governemanta sy ity solotena vaovao ity ny amin'ny fanatsarana bebe kokoa ny fiaraha-miasa amin'ny ho avy izay isy fanavozana raha ny voalazan'ny solotena vaovaon'ny FMI Andriamatoa Mokhtar Ben Lamine. Je suis venu en visite de courtoisie au Premier ministre, à son Excellence le Premier ministre, pour discuter du programme, discuter des réformes et discuter aussi de notre coopération future. Fiaraha-miasa amin'ny Madagasikara sy ny any ivelany hatrany dia ny fanavozana ny lalàna mifeny arena kibon'ny tany ny Code minier ny fanatsarana ny fiaraha-miasa amin'Ambatovia mba tena hipaka amin'ny vahoaka tokoa ny fandrosoana. Ireo no isan'ny nisongadina nandritra ny fihaonan'ny ministry ny arena kibon'ny tany sy ny loharanon-karena stratégique tamin'ny masovoan'ny Japon androany tetsy ampandrinomby Rotsy Kristel rakoto manara.
Manodidina ny 4,5 ny tany petrabola ny orinasa japonais Sumitomo ao Ambatovy. Ambatovy izay fantatra fa mamokatra nickel manodidina ny 9 taona sy cobalt manodidina ny 905 taona isan-taona. Nandritra ny fitsidiana nataony masoivoan'ny Japon tamin'ny ministry ny arenan-kibon'ny tany sy ny loharano-karena stratégique androany dia nanamafy ny fahavonona ny aray asa Madagascar i Japon. Discuter à Ambatovy comment travailler, coopérer mieux pour que ce projet soit couronné d'un succès. Et nous avons échangé d'autres sujets dans ce secteur, d'éventuelles révisions de cours de miniers et de réformes du secteur, etc. Mais je me suis aperçu maintenant, on a enfin le ministre compétent qui est expert dans ce domaine, dans ce secteur-là. Moi, je lui ai dit, donc on fait 100% de confiance sur lui, donc on peut compter sur lui. Et je me réjouis de pouvoir travailler ensemble avec ce nouveau ministre. Voaresaka nandritra fihaonana ihany koa ny fanavaozana ny lalàna feny arenan-kibon'ny tany na ny code minier. Tanjona amin'io fanovana io ny ijerena ny tombontsoa an'ireo mpiantsehatra rehetra, indrindra ny mpitrandraka madinika hoy ny ministra. Nahatongavany koa ny anontany manahoana ny lalàna mikasika ny arenan-kibon'ny tany dia nolazaiko taminy moa zany fa eo am-pijerena ny fanavozana an'izany fitondrana ankehitriny amin'ny fanatsarana, hijerena ny tombontsoa iombonana dia ny tombontsoan'ireo mpampiasa vola ary koa ny tombontsoan'ireo amin'ny vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny fitondram-panjakana ny vahoaka dia izay no jerena ao anatin'izao fijerena ny volavolan-dalàna mikasika ny arenan-kibon'ny tany zao ka tsy hangy amin'ny 0 amin'ny ohatra fa ho jerena ireo izay efa hevitra teo aloha sy ireo sosikevitra izay efa nomen'ireo olona samihafa dia hito ny hanatsarana anazy. Ankoatr'izay, maniry ny rontonta ny isian'ny fifanakalozana matetika mba ho fanatsarana ny sehatry ny arenan-kibon'ny tany. Manoloana ny fiakaran'ny vidin'entana izay nampitaraina tao ao dia iroso amin'ny famerana ireo vidin'ny entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro ny fitondram-panjakana. Ny talata ho avy izao no hivoaka io plafonnement des prix io raha nambarany ministry ny fampiroboroboana indostria ny varotra ary ny fanjifana androany. Vaovao entiny Andonena Martina eo amin'ny sariny anjara Ratsoandarfelo. Tsy azo idivirana intsony ny vidangana ny vidim-piainana eto Madagasikara. Manoloana ny toe-java-misy iainana izao tontolo izao eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena hoy ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra sy ny fanjifana Edgar Razafin-Drava androany. Ny ankamaroan'ny entana ilaina amin'ny andavanandro ny mponina nefa dia afarana avokoa. Anatin'izany ny varim-bazaha, ny lafarina, ny siramamy sy ny menaka. Eo ihany koa ny simenitra sy ny maro hafa. Antony tsy maintsy irosoany ny fitondram-panjakana anatin'ny fametrahana ny fetra farany vidin'entana na ny plafonnement des prix raha ny fanazavana. Nanapa-kevitra ny tao amin'ny conseil des ministres, nanapa-kevitra ny fanjakana fa dia tsy maintsy apetratsika zany la hoe plafonnement de prix io dia araky ny lalàna voasoratra amin'ny lalànantsika io 2018-020 fa rehefa ao anatina situation exceptionnelle loatra an'izao tsika dia tsy maintsy maka mesure dia les mesures raisika dia les plafonnement an'ilay vidin'ny entana. Ny talata ho avy izao no vinavinaina fa hivoahany io fetra farany vidin'entana ilaina amin'ny andavanandro ny mponina io. Efa nisy ny fihaonana teo amin'ireo mpandraharaha mpanafatretana any ivelany, mbola hitohy amin'ny fihaonana amin'ireo mpamongady kosa zany. Tsy maintsy resaka aloha tsika amin'ireo grossiste ireo mpamongady zay tsika voa miroso amin'ilay hoe mametraka an'izay prix plafonné zay amin'ny talata ho avy izao dia manasanareo ako satria dia ho hitantsika daholo ny vidiny rehetra miainga any amin'ny porny Seranatsambo izy io magasin Seranatsambo sy ihany koa magasin izay misy amin'ireo producteur eto toerana zany zavatra zany. Miatra avy hatrany kosa ny sazy ho an'ireo mpanafatretana ny mpamongady raha toa ka minitsy mampiatra ireo fetra farany ho an'ny vidin'entana izay ho apetraka ireo araky ny lalàna manan-kery ho hiatran'ny ministra androany. Tantsoroka lehibe ho an'ny tontolon'ny fizahantany eto Madagasikara ny fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana anafoana ny fiboana ho an'ireo mpandeha tonga avy amin'ireo sidina avy any ivelany hoy ny mpandraharaha misehatra amin'ny trano fandraisam-bahiny androany satria dia ampitombo ny farisian'ireo mpizahantany ho avy eto Madagasikara izany. Ankilan'izay dia andrandraina iroborobo hatrany ny fizahantany anatiny eto amintsika amin'ny fanohizana ny fanomezana tolotra fanaraka amin'ny fahefa-mividin'ny malagasy fandraisana miray sy Yves Chanel.
nidina hatrany amin'ny fitopolo isanjato ny vola miditra ho an'ny trano fandraisam-bahiny tamin'ny taona 2024 raha oharina ny taona 2024 noho ny fisiana valanaretina Covid-19. Ny volana jolay teo, efa nanomboka ny sokatra ny firenena rehetra, saingy ho antsika eto Madagasikara, mbola sarotra ny fidirana teto noho ny fisiana fihibohana 2 andro tsy maintsy ataondro mpandeha. Amin'izao, efa nohamaivana ny fidirana eto amintsika, kanefa mitondra fahamelona tsy hiparitahan'ny valanaretina Covid-19. Efa moramora amin'izay zany zao ny fidirana eto Madagasikara satria rehefa tonga ny mpandeha dia manao an'iny test antigénique TDR iny fotsiny. Izahay aty amin'ny sehatry ny fandrarana, amin'ny sehatry ny fizahantany dia faly aloha izahay nisy an'iny fanapahan-kevitra iny dia manateny izay fa efa hiverina miandalana amin'izay zany amin'izao fotoana izao izany vola very fanarenana ny sehatry ny fizahantany zany tamin'ireny fotoanan'ny coronavirus ireny. Andraindraina ihany koa ny mbola hitohizan'ny firoboroboana fizahantany anatiny eto amintsika ireo mpandraharaha efa mihamaro rahateo ny mponina eto Madagasikara ny liana sy resy lahatra fa miavaka ny nositsika ary mendrika tsy diana. Mitady circuit anaovana tour de madame dia mitady ako izy manana offre tsaratsara kokoa dia moramora kokoa dia zay. Misy be dia be rehefa malala filana dia en famille peut-être que oui, peut-être que mety saraiza. Mbola voadiniako ety ilay izy. Antenaina fa hanatsarany toe-karem-pirenena ny fanarenana indray ny tontolo ny fizahantany raha fanazavana trany. Izao kosa indray anoizantsika ny fotoana dia manasanao zahay anaraka publie reportage iray. Telma, partenaire du développement dans le Sud. La 4e édition Telma Business Customers Meeting s'est tenue le vendredi 25 mars 2022 au Marina Blue à Tuléar, région du Sud-Ouest. Nous voulions rencontrer nos partenaires et nos clients et leur témoigner notre reconnaissance pour leur confiance, a fait savoir Patrick Pizalamida, administrateur directeur général de Telma. Le Telma Business Customers Meeting est un moment privilégié pour les membres des secteurs publics et privés pour prendre connaissance du champ des possibilités qu'offre le groupe Telma en vue de la concrétisation de leurs projets et de la relance économique au niveau de la région. Nous avons pas loin de 90% de la capacité Internet du pays qui passe chez Telma sur les 3 câbles aujourd'hui et bientôt le 4e. Ce câble Tout Africa qui va arriver, c'est le plus grand câble jamais réalisé dans toute l'Afrique. Une performance qui est le résultat logique des investissements et de la quête incessante d'innovation menée par l'opérateur depuis plusieurs années. Depuis ce premier jour, nous avons investi chaque année 100 milliards d'ariars par an. Aujourd'hui, en 18 ans, c'est 1800 milliards d'ariars dans le pays. C'est un investissement unique, mais disons-le, la fibre est encore chère. C'est qu'on a fait d'énormes investissements. Je tenais absolument à attendre qu'on soit ici, à Tuléar, pour annoncer au niveau national notre nouvelle offre de fibre optique, fibre family, qui fait 149 000 ariars. On veut faire de Madagascar le pays en Afrique le plus performant en télécommunications. On y arrivera grâce au travail de toutes et tous, mais aussi grâce à votre confiance. Telma, Anvoul, Telma TV et Mbalik ont pu présenter les dernières innovations technologiques et les nouveaux services développés ces derniers mois. Le déploiement de nouvelles technologies telles que la 5G ou encore le lancement de nouvelles offres de télécommunications accessibles pour tous ont permis le dépassement du cap stratégique des 10 millions d'abonnés au début de cette année. Les investissements sur la sortie internationale, le backbone national et les réseaux métropolitains ont abouti à une couverture exceptionnelle sur tout le territoire malgache. Et pour la petite histoire, Tuléar a été le point d'entrée du premier câble sous-marin en fibre optique de Telma, le Eastern Africa Submarine System, ou ici, inauguré en mars 2010.
manomana ireo mikasa andray anjara amin'ny fananana idirana ho mpiasam-panjakana amin'ity taona ity ny PRECAS etsakady fotsy anomboka ny alatsinainy fahefatry ny volana aprily ho avy zao ny fidirana amin'izany ary ianaranao avokoa ireo taranja rehetra anadinana mandritra ny fananana arak'izao fanampanazavana zao. Ny PRECAS etsakady fotsy moa dia manomana fanadinam-panjakana concours administratif indray amin'izao fotoana zao. Voalohany amin'izany dia ny polisy, ao ny agent de police niveau BPC, ny inspecteur de police niveau bac, ny officier de police bac +2 ary ny commissaire de police bac +4. Marina fa lasy vavy daholo dia afaka miditra amin'ireo concours ireo. Ny concours dia amin'ny 2 juillet ho avy zao. Dia ao koa zany ny gendarme indray dia niveau bac, dia ny concours koa zany dia amin'ny 2 juillet ho avy zao, lahy na vavy. Manarak'izay dia ny greffier tribunal zany niveau bac io, dia ao ny avocat moa zany dia bac +4, dia ao koa zany ny magistrat judiciaire dia administratif ary financier. Ny farany teo koa dia ny ao amin'ny administration pénitentiaire, ao zany niveau BPC ny agent pénitentiaire, dia ao niveau bac ny greffier comptable sy ny encadreur, ary ny bac +2 dia ny éducateur sy ny contrôleur zany. Ny fidirana ao amin'ny PRECAS dia amin'ny latsinainy ho avy zao 4 avril no manomboka ny cours rehetra. Dia nahitana ny PRECAS dia ao Kady fotsy ambanin'ny shell 30 metatra raha hidina ho any an-tanimena ianao, ary raha hiakatra kosa ianao avy any an-tanimena dia 10 metatra eo ambony nectara na ny ho an'ny restaurant Madame Boud. Ny téléphone kosa dia ny 033 85 788 55 033 85 788 55 na 034 13 234 20 034 13 234 20. Ka raha liny ianao dia ao zany PRECAS vonona ny menao ny zavatra rehetra. Mampiavaka anay amin'ny rehetra dia misy matiera sasasany dia mampianatra 2 na 3 mihitsy ary no mifandrimbona amin'izany, ohatra ny français satria moa zany mba be lesoka atsika mianakavy. Ny marina faharoa dia misy matiera zay tsy anadinana any amin'ny fanadinam-panjakana fa omenay kosa mba hampisy chance bebe koa atsika rehetra, aza dinoina fa concours io fa tsy examen. Ary farany marina ihany koa fa mba namoaka ohatran'ny isa-taona ihany zay namoaka major foana ny PRECAS. Teo zany zao dia ny magistrat administratif zany major atao amin'ny PRECAS, ary ny vice major sy ny 3e zany ny 2e sy 3e tamin'ny magistrat judiciaire dia tao amin'ny PRECAS, ary ny farany teo kosa dia ny tany amin'ny ENAM dia ny administrateur des services financiers dia vice major, dia tao amin'ny administrateur civil dia vice major ihany koa. Marihana farany fa concours anankiroa fanesy zay dia 100% nenay ny avocat, ka miandranao zany amin'ny PRECAS. Morongatra zay tsy izy ny tsy fandriam-pahalemana iny amin'ny faritra Nosy angarangarana sy namontana iny tatoato indroa isan'andro farafahakeliny no hitrangana fanendahana eny amin'ireo toerana ireo, fanendahana izay miaro vono olona satria dia mirongo fitaovam-piadiana ireo mpanao ratsy ankehitriny hoy ny mponina. Fanadiadiany Fianarantokotasolo sy Tojo Ranefson. Mampivarahontsana mihitsy ny fandropana sy ny fanendahana miaro erisetra sy famonoana olona amin'ny sesilany etsy Nosy angarangarana, namotana sy ny manodidina. Ankoatran'ireo petsena maraina izay efa matetika lasibatr'ireo olon-dratsy, voaroba sy voaendaka ihany koa ireo mpandalo amin'ny andro atoandro. Tena raha ety aminay aloha mpandeha-pahalemana dia tsisy fa dia tena mijaly ny mpandeha maraina, mijaly ny mipody hariva, mijaly ny olona mandehandeha mandehandeha fa misika olona ny amin'ny enina sasana dia efa mipotika manao an'izao ny tena mandeha amin'ny lalana.
tsy fandrimpahalemana aty aminay tena mitongatra be amin'izao ny amin'ny efatra katramin'ny enina mandrapazavazava izy zareo zany mivezivezy fotsiny dia raha ohatra zany le varotra reny fantatsareo hoe tsena tatsamarena maka ty mandeha be dia efa arakarahana zareo hoe dia efa misy fotoana zao ambanan'zareo ny antsy be eo dia madidina matahotra daholo lasa fotsiny azo zareo le zavafola dia lasa izy mitsoka voangekely reo taxi BR dia miditra anaty taxi BR zareo dia tonga dia sofera mihitsy no misy mijoro amin'ny sofera dia ambanany zareo ny antsy dia miditra anaty taxi BR zareo ambanany antsy zay eo dia efa lasa zareo mitsoka rehefa mahazo zavatra ray taxi BR. Manao antsoavo amin'ireo tompona ndraikitra noho izany ireo mponina hijery ny trangana tsy fandriam-pahalemana iainan'izy ireo. Mba maletana an'le mangataka mitondra fanjakana mba jerena le tsy fandriam-pahalemana ity fa tena jany le nahitra le manam-pahefana zay mampilaza mba ho tonga aty aminay fa tena tsy milamina mihitsy aty aminay. Raha tsy hivina vao tselakory zao fa vao omaly ramatoa iray nitondra moto mpivarotra amina tranombarotra lehibe iray ny toerana no nisy nandroba teo Maderanamondana. Namono ihany vokatry ny tifitra nahazo azy io ramatoa io, lasa andreo olon-dratsy kosa ny moto nentiny. Manamafy ny fanohanany ny filohan'ny Repoblika Andrajoelina ny antoko Freedom araka ny fanambarana nataony ity antoko ity androany ny antso ny filoha Andrajoelina Sahady ho isan'ireo kandida hirotsaka ho fidina ho filoham-pirenena amin'ny taona 2024 ny antoko Freedom no marian'ny antoko kosa fa tokony hitovy hafanganam-pandeha amin'ny filoha Andrajoelina ireo mpiara-miasa aminy sasatsasany androany ihany koa ny fidirana politika ho an'ny taona 2024 ho an'ny antoko Freedom. Radra Manajatovo sy Anjara Rajanarfelo. Ny volana septambra 2024 no nanao fanambarana ny fanohanana ny filoha Andry Rajoelina fony izy kandida ilatsaka ho fidina filoham-pirenena ny antoko Freedom namafisin'ny kongresy ny antoko tamin'ny taondasa izay fanohanana ny filohan'ny repoblika izay androany nanao fanambarana ary nanamafy mbola mijanona isan'ireo vonina politika manohana ny filohan'ny repoblika ny antoko Freedom araka ny fanambarana nataon'ny filohan'ny antoko. Manana ny faresendaratra ny filohan'ny repoblika amin'ny fitiavan-tanindrazana ao anatiny anao an'izay hoe anatrarana tokoa ny fahatarany fampandrosoana ny firenentsika ity tao anatin'izay 70 taona 12 taona izay. Tsy lavina hoy ny antoko Freedom ary nambara tao anatin'ny fanambarana izay fa mbola betsaka ny lesoka fa na izany zany dia mahita ny antoko Freedom fa tsy mipetra-potsiny fa mandray ny fepetra rehetra izay tokony ho raisina amahana ireny olana ireny ny fitondram-panjakana. Ho an'ny antoko Freedom dia tsotra ny fahavononana dia misy eo amin'ny filohan'ny repoblika faharoa manarakaraka izany ny faharetsen-dahatra sy ny asa izay ataony Andro Manala dia tena lehibe ary isorana azy. Nambara nandritra ny fidirana ara-politika ny antoko androany 2 aprily fa efa mandinika lalana tokony ho aliany antoko amin'ny taona 2022 hiatrehana ny fividanana ihany koa ny antoko. Mbola miantso filoha Andry Rajoelina ho isan'ny kandida amin'izany ny antoko Freedom ary mbola vonina ny anohana azy araka ny fanambarana. Andriamatoa Andry Rajoelina, ny antoko Freedom dia maniry ny mbola irotsahanao indray ho fijiana ho filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara ho amin'ny fehim-piasana faharoa indray ary manasanao dia n'izao Sahady andinika izany fangatahany antoko izany mbola ho amafisina amin'ny fotoana mamety azy aoriana kely ao. Nambara nandritra ny fidirana ara-politika ny antoko androany 2 aprily fa efa mandinika lalana tokony ho aliany antoko amin'ny taona 2022 hiatrehana ny fividanana ihany koa ny antoko. Mbola miantso filoha Andry Rajoelina ho isan'ny kandida amin'izany ny antoko Freedom ary mbola vonina ny anohana azy araka ny fanambarana. Manoloana ny fitakina ny sata manokana takiny mpandraharaha eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka dia efa maro ny dingana ny tanterahana hoy ny talemisahana ny arakolona eo anivon'ny ministera. Tao anatin'ny fampiresahana mandrakariva tamin'ny syndicat-ny mpandraharaha na ny SYMPA no nirosona tamin'ireo dingana izay efa vita efa nisy ihany koa ny fampiresahana teo amin'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka sy ny ministry ny asa sy ny fampananan'asa ary ny lalàna sosialy mahakasika izay fangatahan'ny SYMPA izay fa sata manokana izay fanampanazavana entin'ny talemisahana ny arakolona eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Raisina ny hoenona ny votoanto-kevitra nentin'ny syndicat na raha nadinika ambony latabatra na ny mety antsotroka ny syndicat ny ministera teo amin'ny lafiny teknika manaraka ny fitsipiky ny fitantanan-draharaha-mpanjakana izay tsy misy dingana arahana eo anivon'ny ministera afa-tsy ny androm-panjakana isam-baratongona. Nanao soniny fangatahana ny syndicat ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ary tsy misakana fa nandefa ny volavola didim-panjakana
note fanolorana na note de présentation any amin'ny filan-kevitra ambony misahana ny asa-panjakana na conseil supérieur de la fonction publique. Manoloana ny dingana tokony arahana dia ny fandray ny vantana tamin'ny ministry ny asa, fampananana asa, ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy. Ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ka ny fampiresaka ny rototo ka ho tanterahana amin'ny 5 avril 2022 avy izao ny fampidirana ny rototo-taratasy ny sympa mirakitra ny fangatahana ho isan'ny lahadinika ao amin'ny CSFOP. Ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka dia vonona hatrany ifanometanana amin'izay andraikitra manandrify azy. Tanterahana rapitso sabotsy faharoan'ny volana aprily etsy amin'ny toby generaly Philbert Ramarolava Betongolo ny andron'ny gendarmerie pirenena. Ny teny filamatra entina ankalazana izany dia ny hoe namanao ny gendarmerie pirenena. Miaro folatsifiarana sy setrarandrenasy. Toy ny fanao isa-taona dia ankalazana ny 2 aprily ny andro ny gendarmerie pirenena. Ho an'io rapitso io dia etsy amin'ny toby generaly Philbert Ramarolava Betongolo no anatanterahana ny lanonana izay eo ambany fiahiny ny sekretera mpanjakana misahana ny gendarmerie pirenena eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena ny général de corps d'armée Serge Gelé. Namanao gendarmerie izay no teny filamatra ho an'ity taon'ity. Fotoana iray izay ampahafantarana bebe kokoa mikasika ny tontolon'ny gendarmerie indrindra ho an'ireo manam-pikasana irotsaka ifaninana ho mpianatra zandary ary ireo vonina ifanohana amin'ny tagna maro ny fandriam-pahalemana. Fotoam-bavaka no entina manokatra ny fotoana rapitso arahiny kabary fandimbiasana sy fanokanana fotodrafitrasana sy mpanavaozana, fitsidiana tranoeva ary tafa fifanankalozan-kevitra. Sokatra misy 1,4 no voaondrana tsokosoko ny taona 2024 ka hatramin'ny taona 2024 ny ainga avy eto Madagasikara. Sokatra no arenina voajanahary be mpanondrana indrindra ho antsika eto Madagasikara manokana ary dia manamora foana ifanondrana tsy ara-dalàna io ny fisian'ny kolikoly amin'ny rafi-pitantanana isan-tsokajiny. Antoka amin'ny ady amin'ny fanondrana tsokosoko ny arem-pirenena araka izany ny anamafisana ny ady amin'ny kolikoly sy ny fanatsarana ny rafi-pitantanana ny arena voajanahary eto Madagasikara araka ny fanazavana avy eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana nandritra ny famelabelarana ny atrikasa amin'ny ady amin'ny kolikoly sy ny fanondranana tsokosoko ny arena voajanahary fity miaraka feno. Loza mitatao ny arena voajanahary eto Madagasikara ny fanondranana tsokosoko ny zavamaniry sy ny zavamananaina mampiavaka ny Madagasikara. Ny sokatra sy ny andramena ny tena be mpanondrana indrindra ny taona 2024 ka hatramin'ny 2024 fotsiny dia sokatra misa 1,4 ny tafavoaka tsokosoko any Madagasikara raha ny antotanisa navoaka ny trafika. Antotanisa manaitra satria tsy ho ela dia ho foana ny arena voajanahary eto Madagasikara raha tsy araka ity fanondrana tsy ara-dalàna ity. Ny fisian'ny kolokolony anivon'ny rafi-pitantanana isan-tsokajiny no ahafahan'ireo olon-dratsy manondrana ny arem-pirenena mora foana. Ny fanamafisana ny ady amin'ny kolikoly sy ny fanatsarana ny rafi-pitantanana araka izany no teboka roa lehibe amin'ny ady amin'ny fanondranana ny arem-pirenena voajanahary. Efa misy ny fampivoarana ny lalana mifeny tontolo iainana sy ny arem-pirenena ny arahan'ny ministera fitsarana sy ministera ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy ny sala ireto farany izay manana andraikitra goavana anaty fiarovana ny arena voajanahary eto Madagasikara. Amin'ny ministera de l'environnement dia manana ny atao hoe qualité-na OPJ rehefa manao ny fanadihadiana amin'ny resaka fraction amin'ny environnement rehetrarehetra izany dia ny vokatry ny fanadihadiana izay nataony zareo no entina eny anivon'ny fitsarana mba ho tsaraina amin'izay ny ministera ny fitsarana sy ny ministera ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy dia miara-miasa akaiky amin'ny famongorana ireo atao hoe fanondranana antsokosoko ny arena voajanahary. Misy amin'izao fotoana izao ny fivelarana lehibe amin'izany sehatra ny tontolo iainana izany na amin'ny resaka ny lalàna izany misy fivoarana maro dia maro tokoa ao anatin'ny ady amin'ny manana andraikitra lehibe ny ministera ny fitsarana satria izahay no anapaka farany izany amin'ny sazy izay tokony homeny ireo olona ireo ka antonona metrahana ny tetikasa ady amin'ny kolikoly sy ny fanondrarana ny zavamananaina tetikasa ivondrolana vovonana maromaro misehatra amin'ny tontolo iainana tanjona iresana kosa ny famongorana sy fanondranana tsy ara-dalàna sy ny kolikoly. Tsy maintsy miara-miasa ny mpisehatra rehetra anatin'izany ahafahana mitondra vahaolana maharitra ka ny aran-dinika ity tetikasa ity tetsy anosy omaly sy androany nandritra ny famelabelarana ny tetikasa. Nozaraina mari-pakasitrahana ny maraina teo tetsy amin'ny lycée teknika tetsy Ampasapito ireo tanora sahirana misaina amin'ny 30 mirahalahy miofana momba ny fikirikarana visy fiara ary manodidina izay nandritra ny 2 volana. Tanora avy amin'ireo fokotany manodidina reto nahasofanana tamin'ity andiany faharoa ireto.
fampiofanana izay tafiditra amin'ny vinan'ny fanjakana amin'ny fampisitrahana asa mendrika ho an'ny rehetra izay tohana ny ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arakasa fanampanazavana. Eo amin'ny 730 zany ireo nandray anjara tamin'ny fiofanana dia tao ny fikirakarana ny vy soudure moa zany, tao koa ny fikirakarana fiara ny entretien sy ny dépannage de mareur dia ny fampiasana toro mba ho lasa tourneur sy fraiseur reo tanorantsika ireo. Tena miseda olana mihitsy zay satria ireo le tanora azo lazaina hoe sahirana ireo zany dia na ny fitaovana epi ary tsy manana izy fa ny angatahana fotsiny mba hoe mba manao kiraro rehefa miditra ny atelier dia izay akanjo mafimafy dia ny solomaso moa zany dia tsy maintsy anjaran'ny lycée no mamorona tsy misy isaorana aloha ny ministère efa nanome matière d'œuvre nanome matériel fa zany kosa angambany mety hoe amin'ny tafakatra avo roa enty nividikaso ireo kojakoja amin'ny fananganana trano ao Mananjary amin'izao fotoana mahalany hatramin'ny 2 tapitrisa ariary vao mahavita trano falafakely iray ny ponina raha ny fanadihadiana natao dia ny fanararotana nataon'ireo mpamatsy mpanjinjara no misy any an-toerana izy ireo izay milaza fa fiakarana noho ny vidim-pianana ankehitriny no mitarika ny alafosan'ny azo miantso amin'ny fampijojovana noho izany ny ponina satria Mananjary dia isan'ireo tanàna rava hatramin'ny 9 isanjato taorian'ny fandalovan'ny rivo-dozarony fanesy tany an-toerana fanadihadiana manokana etin'ny Say Sylvain eo amin'ny sariny Yves Chanel. Eto no trano faharoa ho an'ireto ankohonana trabona ny Mananjary reto tato anatin'ny 2 volana latsaka kely zay. Tsy mety tafody amin'ny fonenan'izy ireo no ny faharavanina, sarotra ny fanarenana, misy ihany koa ireo milaza fa tsy ho vita mihitsy, antony midangana ny vidikazo. Taloha izy mba moramora amin'izao dia lafo be. Izy anaiky efa nahazo volamena tamin'ny fagnampenan'ny fidy le hitambarana rehefa sy ampy moka an'igny. Dia zany mahatonga anay sy tafody ato fa sisy tragno aby zany anay izay nitavela ato mbola sy navita tragno. Taloha zany kakazo 4 mètres fividinay taloha 4,000. Amin'izao izy 2,000 sy vidiny amin'izao. Dia ny falafa 4,000 ny entana. Amin'izao izao 7,000 izy amin'izao. Dia 8,000. Dia zay zany dia double fois 2 ny teo. Raha ny falafa fotsiny ohatra lasa 3,000 ny paquet iray raha toa ka 20 amin'ireo no ilaina amina trano 3 metatra toradroa. Ny planche niova ho 2,000 sy R1 ariary. Raha ohatry 3 mètres zao dia 2 mètres zany zao agny amina raha zao fa mandany any amina 5 agny zany miaraka amin'ny main d'œuvre. Ny fampidiram-bola nefa sy mba ny batsiray sy eminaty niaraka tamin'ny trano. Ateto aloha zany eritseritra ny anao fa nentimana zao latreto dia mbola baraingo. Le vola zany sisy satria ny fambolena zany tena ankamaroa zany amboarin'olona aty. Nefa ny fambolena zany potika. Fanararotana ho ny mponany ataon'ireo mpivarikazo. Taoriany faharavana no nanomboka ny siny ny fiakaram-bidy, indrindra rehefa nifanesika anarina ny mponina. Ny azo amidy eto Mananjary izay tsy taterina fiarakory fa ampitaina amin'ny rano ny mpangalanina ary saika any anaty ala manamorona ny tanàna no akanazy. Izy aloha tokony ho zay fa noho ny tadiavan'olo anazay moa zany matetika dia magnararaotra le olo hoe sy misy aleo karikarina fa maro mila an'le zavatra ty. Izay zany sy misy miprofite kely ry zalay. Fa saiko aorinan'io mety hidikidigna mi ngambany. Ny mpivarotra ma dia sy misy magnararaotra lasiteo ka dia fotoana fagnararaotana zao fa nantona mpivarikazo maromaro izahay saingy ny fidy ny tsy aneho hevitra ny ankabeazany nisy ireo nasany laza fa tsy misy ny fiakara ny vidikazo. Sy niakatra ka. Nena sy niakatra misy ny voatonona kosa ny fahasimban'ny hazo noho ny rivodozy, ny fiakarany vidikazo eny am-potiny ary ny fiakarany vidim-piainana tamin'ireo mpanjara sasany. Azo dia mizaha zany dia efa sisy firy koa kakazo fa dia efa kakazo efa laramy dia angoenana ambilezana anazy fa tsy misy koa. Zay zany mahatonga anazy miakatra fa visy be zany kakazo. Le vidim-piainana miakatra dia miakatra. Dia voatery mampiakatra koa le mpivarotra kakazo. Le hazo simba, le olona koa sahirana dia voatery sy maintsy manao izay tokony mety.
fifampitsimbinan fifanampiana no antsoavo ataony mponiny mananjary izay raha teo no lalakizorana tokony ho izy amin'ny fiarenana isany nangatan'izy ireo ihany koa ny ametrahana tetika asa tanàna vaovao ao amin'ny distrika. Vaovao mahakasika ny fanatanjahantena ihany koa dia tamin'ny alalan'ny ady baolina kitra no nahitany vahoaka Morano Chrome ny ekipa ny Voromahery loatra fanarana tamin'ny FCF no namarihana ny 7 Martsa tao Morano Chrome distrika na Parafaravola lavin'ny FCF tamin'ny fandakanana tirobio ny Voromahery loatra tamin'izany rehefa saraka tamin'ny isa iraindray teo amin'ny feptaona ara-dalàna fanadidiny fetra ditselona. Na division faharoa ary ny club FCF na vita niaritra nandritra ny 27 minitra ny Voromahery laotra rehefa no sahalain'ny ty farany tamin'ny fizaram-potoana faharoa ny baolina tafiditry ny FCF nandritra ny fizaram-potoana voalohany. Ity daka tirobio fanitsiviny an'ny Clario kapiteny d'équipe ny FCF ity no nitondra ny ekipa tamin'ny fandresena rehefa tsy nahatafiditra ny anjara baolina ny Voromahery laotra. Lalao ny tanterahana ny 7 Mars tolakandro. Zay fedivana ny lela vola ro tapitrisa zay tsindriko samy niantoka vola ray tapitrisa na ny Voromahery na ny FCF niadiny lalao tsy adinonay ray aman-dreny le tolona tamin'ny 29 Mars teto Morano Chrome dia hanolotra enveloppe an'izy ireo izahay lela vola zay hofankasitrahana an'izy ireo satria tany misy lehibe dia mame voninahitra ny ray aman-dreny izay FCF nanolotra izahay baolina maro be hitanareo teo tamin'ireo fokotany zay nanao fangatana. Tsy nafahan'ny ekipa rotonta nampiseho Endry Dalao ny faratsin'ny kianja eto Morano Chrome. Deuxième division zay nandresy première division de tena faly tokoa zay bola sarasara kokoatra an'ireny mitsy ny baolina anay zany raha hoeny sara ny kianja fa be dodanina be zany de sisy baolina vita. Eto dia manao antsoavo ary mampatsiahy ny Andriamatoa ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena ankasitrahana ny eo Ambatondrazaka zay efa navita ny kianja manara-penitra mangataka izay anaovana an'izany eto amin'ny distrika na ao Parafaravola reny angatanay aloha fampianay na eto Morano Chrome na Antanambe na ao Parafaravola. Eto dia misaotra manokana ny vahoaka rehetra ny tena koa misaotra ny mpilalao. Dia iny vaovao avany Morano Chrome ihany koa no andeha ampitantsika amin'ireo vaovao miparitra sy ametrahako ny veloma mandram-piona aminao indray tompoko lahy sy tompoko vavy azadino aorianany vaovao amin'ny fiteny frantsay iarahanao amin'ny Rose Christelle Kotomalala no anarahanao ny fandarana manokana iarahana amin'ny filoha le général ny vorona Sodiaty Andriamatoa Mamirabatomanga marahanao eto amin'ny fahitalavitra Viva TV amin'ny 6 ora makasitraka tompoko tamin'ny fiarahana ary mametraka ny mandram-piona indray veloma tompoko. Faritra misitraka foto-drafitrasa betsaka avy amin'ny fitondram-panjakana ny faritra Vakina Karatra anisan'izany ny eto amin'ny commune ambanivohitra Tambofotsy. Tanteraka eto ny vinany filoham-pirenena amin'ny ahazony rehetra ny fampandrosoana ety fotony. Izany dia fanatanterahana ny velondrano filoham-pirenena ary indrindra ilay baiko ny hoe tsy misy commune na distrika taraiky amin'ny fampandrosoana fa samy mahazo sy misitraka izany avokoa. Tanjotsika dia hovitaina avokoa ireo tetikasa rehetra satria araka ny teny filoham-pirenena ihany dia fitaitsika anatin'ny 5 taona ny fanarenana Madagasikara izay tavela tao anatin'izay 80 taona lasa izay. Lalana rary vato 1 kilometatra eto amin'ny fokotany Antsahamaina sy fivarotan-kena manara-penitra ato anatin'ny tsenana Tambofotsy no notokanana ny alarobia teo. Mitondra fampandrosoana ho am-ponina ny fahavitan'ireo foto-drafitrasa ireo ka mendrika ho kojakojaina mba haharitra. Ny fahazahoana foto-drafitrasa zany dia ao anatin'ny fampandrosoana ary fampandrosoana tiana ampitaina amin'ny vahoaka zany dia hoe tsy ahazahoana foto-drafitrasa ihany fa ny fotom-pisainana ikojakojana ny ireo foto-drafitrasa ireo izany hoe makasitraka voalohany indrindra manaja dia mikojakoja dia izay zany no erahana mifanentana miaraka amin'ny vahoaka mba ho lovain-jafy. Mitohy hatrany ny fametrahana ireny foto-drafitrasa ireny eto amin'ny commune ambanivohitra Tambofotsy. Anisan'izany ny anaovana lalana rary vato miala eto amin'ny tsena miazo ny Sisco ary mipaka any amin'ny Brown district. Hatao tara ihany koa ny lalana miainga eto Tambofotsy makany Marolambo ao anatin'ny tetikasa Saofika. Hatsaraina sy asibana-vaozana ny tsena eto amin'ny Tampon-tanàna. Nanao antsoavo amin'ny tokony hijerena manokana ny olana iainan'orinasa Fanalamanga ny filohammpitolona 770 ao Moramanga nandritra ny lanonam-pahatsiarovana ny 770 taona ny tolom-panafahana ny nanambarany fa anorinasa mpanjakana tokana mamelona olona maro ao amin'ny faritra loatra Mangoro ny Fanalamanga. Manatra ny tompona andraikitra zahay
misy maka ny tany ny fanalamanga, misy mandrovy ny tany ny orinasa ny fanalamanga noho ny fitiavan-tena, noho ny fitiavana tiangoroka reny. Olona mahitahita no makany ampahamibetsaka amin'ny velaran-tany amin'ny hektara maro, misy mibodo amin'ny faritra lanornasa. Zaho ianaroa zany le fomba fijery amin'le fomba fangalarana tany tao orinasa fanalamanga. Misy ny mponina efa mipetraka teto amin'ity tany ity dia tokony ho arovana na miara-miasa amin'ny fanalamanga le vahoaka reo. Misy ihany koa olona tonga dia mitsofoka ankeriny izay maka ny tany fanalamanga ka manety dia manentana avereno ny tany orinasa fanalamanga. Antoka tratrarina famerenana amin'ny laon'ny ala na afantarina fanalamanga aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana ny famenoana indray velaran-tany 2 hektara any fanalamanga ovolena ala. Tafatsangana ny birao ny commune vaovao ao Ambatoaranana distrika Nanozobianal izay notokanana ny fiandohan'ny herinandro teo. Avy amin'ny alalan'ny famatsimbola ny fitondram-panjakana FDL na Fonds de développement local no nahavitany ity foto-drafitra ity raha nambara ny ben'ny tanàna. Dia misaotra ny fitondram-panjakana izay tarihiny Andriamatoa Andriana Rajoely satria nahazo FDL izahay. Ka nahazo FDL izahay dia sy namelomana vady aman-janaka anay fa dia zanay nagnanovany ahy bureau-ny commune. Foto-drafitra asa ho an'ny fahadiovana sy ny fidiovana ihany koa no tafapetraka eto Ambatoaranana ary kojakoja ilaina amin'ny asa birao eto anivon'ny commune. Nitondra ny anjara biriky ho an'ny fampandrosoana ny commune ihany koa ny solombavambahoaka ny Madagasikara voafity tao anatin'ny district. Anisan'izany ny jiro manazava ny tanàna. Ary akasitrahana Andriamatoa ben'ny tanàna izay navita izany amin'ny alalan'ny famatsimbola avy amin'ny fitondram-panjakana dia ny FDL. Na izany efa nisy ny anjara biriky izay nentin'ny solombavambahoaka ihany koa izay ny fanampiana jiro na lampadaire eo ihany koa ireo fitaovana isa-tsokajina satria rehefa miezaka amin'ny ben'ny tanàna dia mitorana ny anjara birikiny amin'ny fanampiana ihany koa ny solombavambahoaka. Ny fanindran-dalana tamin'ity lanonana ity ny fitokanana ny efitrano fianarana ao amin'ny CEG Ambatoaranana Vonavaozina ka nanolotra cahier sy tablier ho an'ireo mpianatra izay avy amin'ny ministera ny fanabeazan'ny Pirenena ny solombavambahoaka.